Miantombena amin'Andriamanitra tokoa ianao, ry fanahiko, fa Izy no antenaiko, Izy tokoa no vatolampiko sy famonjena ahy, dia fiarovana avo ho ahy, ka tsy mba hangozohozo aho. Salamo faharoa ambin'ny folo, andininy fahadimy sy fahenina. Na dia mpanota ary isika, ary raha manota isika, dia manana Mpamonjy afaka hamafa ny fahotantsika rehetra. Ka rehefa zava-tsarotra na olana dia tsarovy fa manana Mpanampy isika vonon-kihaino ny fangatahana rehetra. Indrindra moa raha manao fahadisoana isika dia aza kivy satria hoy Kristy, Raha miaiky ny fahotantsika isika, dia matoky sy marina Izy ka mamela ny helotsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Jaona voalohany, toko voalohany, andininy fahasivy. Raha sendra kivy na ketraka, ka miteny ny tahaka ny mpanao salamo manao hoe, Nahoana no mitanondrika ianao, ry fanahiko? Nahoana no mitoloko ato anatiko? Manantena an'Andriamanitra, fa mbola hidera Azy ihany aho. Izy no famonjena ny tavako sy ho Andriamanitro. Hoy ihany ny mpanao salamo manao hoe, Andriamanitra no aro sy hery ho antsika. Mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana Izy, ka izany no tsy tokony ahatahorantsika fa na dia ho levona aza ny tany, na mifindra anaty ranomasina aza ny tendrombohitra, na mirondrona sy misamboaravoara aza ny onjany, na mihorohoro ny tendrombohitra noho ny fisafoakany, dia tsarovy eo Andriamanitra ho aro sy hery ho antsika. Salamo faha 46 andininy voalohany hatramin'ny fahatelo. Farany, fa izany no Andriamanitra Andriamanitsika. Izy no tarika antsika na dia hatramin'ny fahafatesana aza. Miaro antsika Andriamanitra. Momba antsika Andriamanitra ary tsy mandao antsika Izy amin'ny fotoana rehetra. Hivavaka isika. Tompo masina o, misaotra Anao ny amin'ny teninao androany, izay nampahafantatra anay fa zanakao izahay. Aoka Tompo o, hitoetra ao anatinay izany teny fikasana izany, ka na toe-javatra sarotra, na olana dia omeo toky izay fa eo Anao hanampy sy afahanay mihaino ny fangatahana rehetra. Tompo ô, Ianao tokoa no famonjena ho anay. Ianao no aro ho anay ary Ianao no ampa afaka hamonjy sy hanampy anay amin'ny toe-javatra maro samihafa. Tompo malala ô, toavy aminay izany teninao izany ka amin'ity anio ity dia tsy hisalasala izahay ny hanantona anao. Tsy hisalasala izahay ny hiteny aminao ary tsy hatahotra izahay mba hamboraka aminao ny am-ponay rehetra. Matoky izay fa Andriamanitray ianao anio, omaly ary ho mandrakizay. Amen.